aminareo ameriavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay andriamanitra raisy jesosy kristy tompontsika amen ny faharian'ny fanemasina ny faharian'ny fanemasina izany no asongady ny mofinainantsika indray anio amin'ity andro mamarana ny volana mey ity ny banjinantsika aloha hevitra hoe manavao ny fanemasina hitantsika izany eo amin'ny bokyn'ny salamo fahefatra amin'ny zato ny andinin'ny fahefatra amin'ny roapolo hatramin'ny fahadimy amby telopolo ny fanavaozany fanemasina misongadina eto amin'ity salamo fahefatra amin'ny zato izay isan'ny salamo miavaka ity ry avako malala ny fisaorana na ny fihirana maneho ny fahatsaran'andriamanitra mampahary sy mpamorona azy miseho eto avokoa ny karazana voary rehetra ny zanak'olombelona ny rano lalina ny tendrombohitra ny biby sy ny zava-maniry ary voaresaketo aza ny masoandro sy ny kintana sy ny volana ary voaresaka manokana mofinainantsika anio ny tendrombohitra sy ny ranomasina rehavako malala ny tompo amin'ireny rehetra ireny dia aseho ny mpanao salamo ny fahatsarana andriamanitra io andriamanitra io dia andriamanitra tsara tahaka ny fahariana izay nataony andriamanitra izay mifanerasera amin'ny voarina manalavitra tanteraka amin'ireo fampianarana mievaeva samihafa ivelan'ny soratra masina ao ohatra ny fahalalana panteista izay azo lazaina fa mangejan'andriamanitra ao anatin'ny voary ka mahatonga an'andriamanitra ho voafehy na tsy afamihetsika noho ny amin'ny voary izay misy na ny natiora etsakilan'izany dia eo ihany koa ohatra ny fampianarana deista izay manaisitra tanteraka an'andriamanitra amin'ny tontolo ny voary ka milaza fa tsisy idiran'andriamanitra ny tontolo tsisy idiran'andriamanitra ny voary hitantsika masoao sy ny natiora na ny ray voalohany na ny ray faharoa dia samy manilika tanteraka ny fampianaran'ny soratra masina ka tsy mameny anjara toeran'andriamanitra fa eto kosa amin'izao salamo izao dia miezaka manasongadina ny mpanoratra ny mpanao salamo fa ny andriamanitra mpahary dia andriamanitra mifandray anaty sy lalina mihitsy azy amin'izay no ariny tsy gagitsika arak'izany raha mahita fa mitohy mandrakariva ny asa faharian'andriamanitra tsy nitsahatra tany amin'ny faharina tany amin'ny genesis zany fa mitohy mandraka kehitriny zao ohatra no filazan'ny mpanao salamo azy amin'ny andinin'ny fahavalo amin'ny roapolo hatramin'ny fahatelopolo manao hoe manome ianao dia manangona izy manokatra ny tananao ianao dia vokiny soa izy manafina ny tavanao ianao dia raiki-tahotra izy alainao indray ny ainy dia maty izy ka mody any amin'ny vovoka nanalana azy maniraka ny fanahinao ianao dia ary izy ary manavao ny tarehan'ny tany ianao mazava zany ry avako malala fa miditra ntsehitra amin'ny atsipirihan'ny fiainany voary mihitsy andriamanitra ka mikolokolo andro aman'alina ny voary ka mameza ilainy sy iriny mba hatonga azy hivelatra amin'ny mahazavaboary hitanteraka azy dia hitantsika eo fa ilay andriamanitra fanahy
no mamomba ny voary manontolo mandraka kehitriny ka mamelombelona ny voary, mame aina ny voary, manoa ny asa fahariana izay efa nataon'Andriamanitra hatramin'ny voalohany. Ary tsy amin'ireo zava-boary izay tany saintsika ireo fotsiny ihany zany, fa manoa ny asany ihany koa Andriamanitra, manoa ny asany, manoa ny asa fahariana ny fanahy masina amintsika zanak'olombelona. Mandraka kehitriny isika zanak'olombelona izay karakaina sy maina, toritra noho ny amin'ny fiainana sy noho ny amin'ny fahotana, dia eo mandrakariva ny fanahy masina mamelombelona antsika, mamelona antsika, mame aina antsika, mitsotsoka antsika ka manome ny rivotra hiainana isan'andro isan'andro. Manaisitra antsika ao anatin'ny toeram-pahafatesana sy ny toeran'ny fahalovana ilay fanahy masina, ka manome antsika aina vaovao isan'andro isan'ora isan'minitra. Isika no velona tahaka izao dia noho ilay fanahy masina izay tsy mitsahatra miasa, miara-miasa amin'Andriamanitra ka mahatanteraka ny fahariana manontolo ao anatin'ny fahalavorariana tanteraka. Rehavako malala ho mitompo, tsy gaga isika raha maneho fisaorana an'Andriamanitra amin'ny mpanao Salamo, satria hitan'ny maso, tsapany ary miatra amin'ny fiainany mihitsy zany fomban'Andriamanitra ny zava-boary zany, ka omban'Andriamanitra ny zanak'olombelona ihany koa. Ny zanak'olombelona rehetra aza ry havako, mandray sy misitraka zany fahasoavana lehibe ataon'ny fanahy masina aminy izany, maika fa isika zanak'Andriamanitra, isika mpino, dia misitraka ihany koa ombenyombeny izany fitsonjovan'Andriamanitra izany. Marina fa mamarana tanteraka isika anio ny volana mena ny banjinana ny lohahevitra hoe manavao ny fanahy masina, saingy kosa mbola iainantsika amin'ity herinandro ny fanahy masina ity, ny fanavaozan'Andriamanitra antsika, mbola iainantsika amin'ny ho avintsika rehetra, ny fanavaozan'ny fanahy masina antsika ka ahitantsika fa miasa tsy sasatra manavao antsika Andriamanitra. Lay Andriamanitra, lay fanahy masina izay te ahitantsika ho vaovao isan'andro no miaraka amintsika ombenyombeny amin'ny zavatra rehetra izay ataontsika, amin'ny toerana rehetra le antsika, amin'ny fanompoana izay anompontsika an'Andriamanitra. Mahereza ary avako, mahereza ary tsarovo fa tsy irery ianao amin'ny fanompoana an'Andriamanitra ataonao. Ny fanahy masina dia mamelombelona antsika mandrakariva eo anatrehan'izay rehetra mahamaina sy mahatankina ny fiainantsika no anavaozan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanahiny antsika ho vaovao indray. Dia an'Andriamanitra irery any ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika ry havako. Andriamanitra rainay be fitiavana sy famindram-poa, Andriamanitra lay mikolokolo sy mikarakaranay ombenombeno hahatonga anay ho vaovao mandrakariva ao aminao. Isaoranay ny fanahinao masina izay momba anay tsy mitsahatra ka mamelona anay isan'andro isan'andro, mame anay ny onin'ny rano velona, manala anay amin'ny tany karakaina ho tonga tany lonaka velon'ny teninao. Ankehitriny Andriamanitro, dia mametraka feno eo ambany fahasoavanao zahay, ireo kristianina rehetra izay maina sy tankina ny fiainana, ny fivelomana, ny asany, ireo izay tsy mety mahita fahombiazana, ireo izay maniry fatratra anao Andriamanitra hiseho vantana eo aminy. Tompo, vangio re izy ireny ka velombelomina no famam-panahiny ahitany famo manompo Andriamanitra velona izy. Dia miasa mahery Andriamanitra tomponay
amin'ny anaran'i Jesosy nanaovanay izany vavaka izany. Amen.